eo tongotrao. Ampifaliana indray no iarabananao tafaraka aminay amin'izao fandaharana mianatra eo tongotry Jesosy izao. Izany tokoa no ataontsika amin'izao fotoana izao, koa ny firariana dia mba ho fikirinao izany tenin'Andriamanitra izany ary ho fiainana tokoa. Tela sautra lazasu okasanta charuavu leibeni erini leibeni asani marina ni didini manabaranya tsarani Saurehetra ariza makatuni tenini kamirindra sueri bahiderani pari heni enyandanitra marusi mamiratra ni eti antanikyo sesena sadikantu ori ulumbeluna izai sanganasani manumeza aziza funidalichasiaza ianau nusambatra nutaini fatratra tianiraurikyu bauvulamenatsara Jamanitra haukanivuavutra hirai fumanjakiza hankalazana watrani heni fitiavana sini famindrapuna funina ichuana tena lehibe Jehova Inoko fa nafinaritra anao nandray ilay hira vao andrenesintsika teo ka tsara isika manomboka ny vavaka mialohan'ny andinitsika ny tenin'Andriamanitra. Ray masinao misaotranao izahay afaka miresaka aminao amin'ity maraina ity. Mangataka anao Tompo hanatrika izany fotoana izany ary irao ny fananao masina hiaraka aminay mba hahazoanay ny tena tianao ambara amin'izany fianarana ny teninao izany. Dia mamindrafo mamela heloka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Niarambony Ricardo teo amin'ny 10 taona ny rehefa nianika fefy iray. Tsy nampoziny hoe nisy taroby ilay fefy izay naminga anazy ka nampitontona ny lohany tamin'ny tany. Tao reny ilozy io dia niena ny fahitany. Nanjary nanana sarotra taminy namaky izay voasoratra teny amin'ny tablo tao am-pianarana koa dia nangataka nipetraka eo aloha izy ary farany aza dia tsy navaky soratra intsony izy. Nalefa mpampianatra nody izy, tsy afaka nampianatra zaza jamba ny sekoly. Minga mpampianatra. Maro ny dokotera nitondrandray aman-dreny azy nefa indrisy. Tsy nisy afaka nanampy ary nilaza ary fa tsy ho sitrany intsony izy. Nalahelo mafy Ricardo, tsy afaka milalao baolina intsony izy. Na hitaingina bisikileta na hanao fangalam-pery miaraka amin'ny namany. Rehefa mba mandeha eny an-dalana izy dia eny ny fanesony ireo ankizy azy.
Ny hevitra mantsy ireo ankizy lasa ankizy vavy hoe mba manany ihany fotsiny izy ireo, tsy tsapany hoe nandratra ny fon'ny Ricardo ny teny izay navoakan'izy ireo. Kivy tanteraka izy. Indray andro nisy cousin izay zokiny nanasa azy hanatrika ny programan'ny explorateur am-piangonana. Izy moa nipitarika ny club. Somary nalainy Ricardo kanefa dia tsy namelan'ilay cousin izy raha tsy nandeha. Gaga izy rehefa tany satria dia afaka nandray anjara tamin'ny hetsika maro nataony tarika. Nasainy cousin hanampy azy izy. Natsapa hoe nilainy Ricardo ary nahafaly azy zany. Taty aoriana kely dia nandray toriteny izy izay nitarika azy hanolotra ny fiainany ho an'i Jesosy. Nisy olana niseho anefa nandritra ny kilasy batisa dia nangataka tamin'ireo mpianatra izay maniry roso amin'ny batisa ny mpampianatra hianatra tsy hinjery ny didy 10. Tsy afaka namaky baiboly anefa Ricardo na ny taratasy misy ny didy 10 izay nozarainy mpampianatra. Nalahelo izy satria mety tsy afaka ny atao batisa izy zany. Nampahirezindreny izy rehefa tonga tany an-trano hoe raha sitrapon'Andriamanitra zany dia tsy maintsy ho vita batisa ianao. Nandritra ny herinandro dia nivakiany zokony vavy tamin'ny didy 10. Naverimberiny zany mandra-patadidin'ny Ricardo azy. Ny zoma dia nivory tao am-piangonana ireo rehetra naniry atao batisa. Iza ny vonina merina ny didy 10 ingalo olona. Tsy nisy netsika fa nanangatana ny Ricardo. Hainy tsara ny namerina izany tsy ankijery. Gaga ingalo olona ary nandray ny tanany. Aveo dia nangataka tamin'ireo namany hanao toy izany koa. Rehefa tonga ny ampito sabata dia natao batisa avokoa izy rehetra niaraka tamin'ny Ricardo. Taty aoriana dia nasaina nanao nitatitra eran-tany nandritra ny fotoana sekoly sabata izy. Rehefa nandray izany ny olona sasany dia nisy mambra nilaza tamin'ny mpiandraikitra hoe tsy afaka nanao tatitra eran-tany izany Ricardo, izy ary tsy afaka mamaky teny. Nokasian'ilay mpiandraikitra nisoroky Ricardo. Enao ve nilazainy zareo? Asa eo amin'ny olona rehetra fa afaka manao zavatra ianao. Miomany ianao hanao nitatitra eran-tany amin'ny heriny. Novakiany zokony tamin'ny nitatitra eran-tany tany an-trano ary tsy ela koa dia tadidiny. Rehefa tonga ny sabata dia nitantarainy tamin'ny voalohany hatramin'ny farany. Rehefa vita dia nanao amainina mafy ny mpivavaka. Gaga avokoa izy rehetra. Ankehitriny Ricardo dia tanora mpianatra 5 taona ary miomana ny olasa pastora. 2 taona izay dia niandraikitra ny tanora explorateur izy ary mpitory teny amin'ny fiangonana ny Angola. Olona 10 ny efa vita batisa rehefa nandray ny toriteny izay nataony. Ny fanatitra izay atolotra ao dia hanampy amin'ny fanorenana sekoly ao amin'ny tanàna Luanda izay nahaterahan'i Ricardo. Ny vavah mba ho fitaovana hitarihana olona toa an'i Ricardo izay maniry izara momba an'i Jesosy amin'ny hafa izany sekoly izany, misaotra ny amin'ny fanohanana ny tetikasa. Tonga eo amin'ny fotoana izay andinihana ny soratra masina isaky ny sokajy taona isika, ka milohan'izany indrindra dia andao isika sainao mihitsy ny hiran'ilay hira hoe mitenena. Misaotra anao Jesosy malalo, tratrizao fotoana mamizao, ianaranay antongotrao, izahay izay mpianatrao, koa mitenena le Jesosy malalo, izahay iaino tsaranao, ka iroteny avy aminao, itoetra betsaka ho amponaya, koa mitenena le Jesosy malalo, izahay iaino tsaranao, ka iroteny avy aminao, itoetra betsaka ho amponaya, iroteny avy aminao, itoetra betsaka
lesony zaza minonondrayntsika zany zao efa sabata fa efatritsika zany zao a fa efa mahay lesona daholo angenaka izy kely fa melony anaovantsika lesona andeha lohantsika ifampiarahaba indray dia vavaka dia amerina lesona ao ary isa roa telo manaona falita faona raha vo mahitanao manaona enao manaona tompoko salama tsara ve ny zaza minono kely rehetrarehetra ry famonjena ry elsian ry elita salama tsara daholo eny ary andao ary tsika ivavaka aloha dia amerina lesona akambana ny tanana aondrika ny loha akipy ny maso misaotranao zay Jesosy fa mbola afaka amerina lesona indray ampio zahay mba hahainy tsara dia hahay ankatoa ary alemy fanahy amin'ny namanay misaotra Jesosy amen. Eny ary andeha ary aferina indray lesona voalohany sakafo maraina avy amin'ny ranomasina averina ihany sakafo maraina avy amin'ny ranomasina tsy anjery ao isa roa telo aoka samy alemy fanahy amin'ny namany avy verina ihany fefa mahay aoka samy alemy fanahy amin'ny namany avy eny ary naninona mory Petera rak'izy tamin'ny hitantsika tamin'ny lasa tsy nahazo trondro izy nefa efa maraina ny andro dia nisy ny antso izy hoe Petera alefasa ao amin'ny sisiny havanana amin'ny sambo ny arato dia nataondry Petera zany rak'izy dia nijerevany ina ny hitany tao anaty rano trondro be dehibe dia mipelipelika ao anaty rano daholo ny trondro faly be Petera dia hoy izy le olona hoe stomy amin'izay dao ary stomy na vesatra be ilay arato fenina ary atao anatiny eo feny trondro misy trondro be dehibe mipelipelika be dehibe misy kolera be dehibe misy mavomavo misy maitsomaitso misy menamena trondro be dehibe pelipelika be tao anaty rano faly be rak'izy Petera faly be mihitsy rak'izy Petera fa nisy olona tsara fanahy be nanampy an'zareo nanome trondro izy ary olona tsara fanahy be io rak'izy izy io Jesosy rehefa mankatoa an'i Jesosy dia omeny zavatra be dehibe dia nahazo trondro ohatran'ny Petera andaongy ataontsika ny toy an'le hira le hira anankiray le taloha hoe tsy nahazo trondro Petera fa zao indray nahazo trondro indray ry Petera andaongy ataontsika le hira ao ary mihaino tsara sady miaraka mihiritsika ary isa roa telo nahazo trondro nahazo be dehibe nahazo indray Petera nahazo trondro nahazo be dehibe satria teo Jesosy rehefa eo Jesosy dia manampy dia mahazay ilaina zay rehetra mankatoa azy dia izay indray lesika androany fa amin'ny heriny faranatsika izy dia andeha aferintsika farany angeny tsy enjery sy ny lohateny lesona voalohany sakafo maraina avy tamin'ny ranomasina tsy anjery aoka samy alemy fanahy amin'ny namany avy tsara be mahay lesona ny ankizy kely rehetrarehetra andehantsika aloha ary ifanao ivavaka dia ifanao velomandray akambana ny tanana aondrika ny loha akipy ny maso misaotranao zay Jesosy malala fa ianao dia tia anay ianao dia manampy anay ary manome anay ny zavatra ilainay raha mahatoky izahay misaotra Jesosy malala amen
tahoaritsika fana veloma dia mifana veloma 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 dia mifana veloma amin'ny herindray veloma tompoko fa mbola endry tsara ihany fa mbola ihany lesony zoky mbola mihaino lesony tata veloma rakizy kely endry tsara amin'ny herindray miarabantsika rehetra indray zazaboto fa tratry ny sabata manahoana daholo manahoana koa dada sy neny lesona vaovao indray no fitiantsika amin'ity sabata ity fa andao aloha hiaraka hivavaka akambana ny tanana dia ahondrika ny loha dia akipy ny maso Andriamanitro misaotra anao indray izay fa afaka miaraka amin'izao sabata izao mba hianatra ny teninao. Omeo fanahy masina izahay rehetra mba tonga anay ho mpakatoza ny teninao izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Sakafo maraina miaraka amin'i Jesosy ny lohatenin'ny lesona nianarantsika tamin'ny herinandro dia nianatra tantara vaovao tsika tao anatin'izany ny tsenjery ao amin'ny Jaona 3:15-5 hoy Jesosy mba hanaovanareo arak'izay nataoko taminareo. Andao hiaraka merina isika 1, 2, 3 hoy Jesosy mba hanaovanareo arak'izay nataoko taminareo. Bravo! Andao amin'izay ary hain'ny famotinana tsika petraka tsara daholo. Namirapiratra ny kintana teny amin'ny lanitra tamin'izay. Nanome feo mitopatopa teo amin'ny fasika ny onja madinika. Nisy tamin'ireo mpianatra nandeha teo amoron-dranomasin'i Galilea ho Petera tamin'ny namany. Andao hanaratsika n'io alina. Nanaiky ny mpianatra hafa. Tsy ela dia tao anaty sambo fanarataona indray izy ireo. Nahafinaritra ny niaraka niresaka mikasika an'ireo tantara sy fahagagana nataon'i Jesosy. Nampandeha faingana amin'ny fotoana izany kanefa tsy nilomanina kao anaty arato mihitsy ireto ny trondro. Dia nanohy niresaka hatrany ireo lehilahy ireo nandritry ny alina sady niezaka mba hahazo trondro. Nanomboka niposaka teny amin'ny lanitra ny hazavany maraina kanefa mbola tsy nahazo trondro ihany izy ireo. Reraka sinoanako izany nge izy ireo Any ka nanapa-kevitra fa hijanona amin'izay dia andeha hamonjy ny moron'ny ranomasina. Nisy lehilahy anankiray niantso azy. Rehefa nanakaiky ny moron-drano izy ireo, nahazo trondro ve nareo? Hoy ilay lehilahy. Tsy na dia iray aza. Namaly ry Petera. Dia hoy indray ilay lehilahy avy eo hoe andramindray alatsao amin'ny sisiny ankavanan'ny sambo ny aratonareo. Nahatonga azy ireo aniriny anandrana indray ty lehilahy ty. Any ka nahataondry zareo izay nolazainy. Nelony natsapana izy ireo ny zavatra niseho fa feno trondro ny tao anatin'ny arato. Tampoka teo fatatr'Jona ilay lehilahy teo amoron-drano. Hoy izy tamin'ny Petera, jereo Jesosy io. Fa aleoko izany koa nge Petera tsy nieveriny akory ny mikasika an'ilay trondro marobe azony teo. Fa nitsambikina tao anaty rano izy dia niazakazaka teny amoron-drano satria tiany eo anilan'i Jesosy. Asa mafy ny nisitona an'izany trondro be dia be izany nisitona fatratra mihitsy mandrapatonga ny arato teny amoron-drano. Trondro re izany nitsika Jesosy teo am-pijerenan'ireo naman'ireo. Nahafinaritra nge ny manome zavatra tsy hampozina azy ireo nanana zavatra tsy nampozina iray hafa ho an'ny mpianatra indray Jesosy sakafo maraina matsiro mafana. Fantany mantsy fa reraka sinoana izy ireo avy eo anatin'ny fotoana niasany nandritry ny alina avika any misakafo. Hoy izy nanasa an'ireo namandreo dia niaraka niresaka dia nimeme nandritry ny fiarahana sakafo maraina ry zareo. Nanao zavatra lehibe Jesosy rehefa nifenohy ny trondro ny araton'ireo mpianatra dia nanao zavatra kely koa izy rehefa nanomana sakafo ho an'ireo mpianatra ireo.
tsy manina na amin'ny fomba lehibe na amin'ny fomba kely no anampiana ny hafa fa zao tiany Jesosy ny andinitsika n'izany fomba rehetra ahafahantsika manampy ny hafa izany. Manjary mitovy amin'ny Jesosy ngesika rehefa manompo ny hafa Finaritra daholo ianareo rakizy namako, tonga indray ty ny sabata ahafahantsika mamerina ny lohahevitra eto. Ny lohahevitra fahaefatra izay manao hoe fahagagana tamin'ny mamanton'alina. Ahoana tsara hoe fahagagana tamin'ny mamanton'alina. Ny afatra tiany Jesosy ampitaina amintsika amin'izany lohahevitra izany dia izao hoe tsarovy fa manompo an'Andriamanitra angentsika rakizy raha toka vonina mandrakariva anampy ireo rehetra izay mila vonjy amintsika. Ny andalan-teny fitadidy moa dia ny rahantsika nahita tao amin'ny Salamo 120:1-20. Salamo 120:1-20 andeha rahantsika mamerina ary izy andidiny anjeliny aminao mba hiaro anao any amin'izay rehetra alehanao. Andenge ho averintsika tsara fa izy andidiny anjeliny ny aminao mba hiaro anao any amin'izay rehetra alehanao. Ka dia andiary ho arahantsika ny tantara izay tiany Jesosy ampianarina antsika indray dia samy endry tsara daholo eo ampianony. Somariva tamin'izay teo an-tokotany Joanina nanangona ny kilalao andrakizy fa io manao amin'ny sabata. Teo ampita namerina ny fianaran'ny bisikileta ny sandry vavikely ny namany atao hoe Tina. Vao herinandro lasa izy izao no nanomboka nianatra. Tapotapoka teo dia nandre zavatra nodonany Joanina. Nitodika izy ary nahita fa nodona tamin'ny boaty fasiana taratasy teo an-tokotany Tina. Ary nianjera avy teo amin'ny bisikletany. Niazakazaka teo ny eo ary Joanina mba hanampy azy hiagina. Afaka minitra vitsivitsy dia tafaverina teo ambonin'ny bisikletany indray Tina. Tsy misy vona intsony. Ity misy tantara mombana vona iray lalindalina kokoa rakizy ary nisy olona nanampy azy. Nikopaka ny lalitra iray niteriterina eo akaikin'ny sofiny erotika. Andray tena mafana ato izany hoy izy tany eritreritra. Raha izay izao no mba nisy tsiodrivodrivotra kely Feno olona marobe ny efitrano fivoriana tao amin'ny rihana fahatelo rakizy. Ohatra ny hoe hanao velomamy Paoly daholo ny olona rehetra tao Troasy. Ity alina ity no alina hiarahany amin'izy ireo farany. Saingy samy tsy nisy naniry azy andeha ny rehetra. Rehefa avy niarany sakafo izy ireo dia nangataka ny Paoly ny olona mba hitory teny indray mandeha farany. Manana hery avy amin'ny Jesosy hoy Paoly nampahery azy ireo. Handeha aingana dia aingana ny fotoana raha mbola teo am-pitenenana ange Paoly ary tsy ela dia tonga ny mamanton'alina. Raha nipetraka teo amin'ny sisiny varavarankely iray eotika dia nanomboka nanoka izy rakizy. Tsy hoe nakaleo akory ilay fivoriana na ny fihaonany tamin'ny Paoly fa ny fihaonany tamin'ny Paoly ny zavatra tsara indrindra ao aorian'ny fananany an'i Jesosy manokana. Saingy lava dia lava tokoa ity andro ity ary nahatonga ny eotika ho resy torokoa ny hafanana. Satria moa be dehibe ny olona tao amin'ny efitrano dia ohatrany hoe tsara ery ny fahitana izany toerana izany. Ary angamba mety hangatsitsika kokoa eo na hanoka indray anefa eotika. Tampoka teo dia nikoropaka ny namany eotika nipetraka teo akaikiny. Eotika, loza! Nianjera avy eny amin'ny varavarankely eotika. Niazakazaka nivoaka ny varavarana nanao dingan-davitra ny tohatra ilay lehilahy ary nandeha tany an-tokotany faingana. Nanaraka azy tsy lavitra avy ato aoriana i Paoly. Samy tohina tianao zavatra avokoa ny olona rehetra tao anefitrano. Maro ireo olona niazakazaka nijery raha nisy zavatra azony atao. Nirohitra anakeo amin'ny eotika izy ireo saingy tsy nihetsika mihitsy izy. Tena azo antoka fa maty izy. Ankona ny olona. Tsy hitan'izy ireo izay holazainy. Niondrika anefa i Paoly. Nanarina ny eotika ary niazona azy tamin'ny pitandremana. Nivavaka mangina izy. Rehefa izany dia nitraka nijery ireo namany izy. Aza matahotra velona eotika.
nanokatra ny masony eo atika ary nijery manodidina azy. Hita ny ranomasy teny amin'ny tavan'ireo namany. Fa misy inona hoy izy nanontany. Fa maninona ianareo no mitomany? Tsy nangina intsony ny alina noho ny afioran-kisa. Tampotampoka teo dia taitra tsara daholo ny olona ary feno hafaliana. Eo atika velona ianao, endre misaotra an'Andriamanitra, hoy izy ireo ny antsoantso. Niverina niakatra ny tohatra izy ireo, nakany amin'ilay efitrano mafana tsara. Tsy nisy te-hantoriana tamin'izay fotoana izay, na noho ny tory-teny tamin'ny vahoaka taitra tsara i Paoly Rankizy. Niresaka tamin'ireo namany izy mandra-pahatonga amin'ny maraina. Na dia niresaka tamin'ireo namany momba an'i Jesosy aza nefa i Paoly dia najanony avy hatrany izany mba hanampiany any Eotika. Izany koa no tian'Andriamanitra ataontsika rakizy. Angatao Andriamanitra izao dia izao mba hanampy anao, hanampy ny hafa amin'ny fotoana rehetra. Ny fanompoana an'i Jesosy dia midika fa na inona ataontsika rakizy, na aiza misy atsika dia mila vonona sy mazoto hanampy ny hafa mandrakariva izy. Ampifaliana indray ara no iarabanantsika tanora zany re mitsirairay indray amin'ity anio ity. Iaraka merina indray isika ny lesona faha-efatra. Efa mahay lohateny sy tsenjery daholo. Ndao tsika iaraka ary. 1, 2, 3. Lesona faha-efatra, iza no havita, jianjery, fa efa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra izay famonjena ny olona rehetra. Mampianatra antsika handahy izay toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra sy ny filàny zao tontolo zao, ary ho velona amin'ny onony sy ny marina ary ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'izao fiainana ankehitriny izao. Titosy 2:2, andininy 2:12 sy ny 2:12. Lavalava le izy fa inoko fa niaraka nandeha moramora teo isika. Inandray ary ny zavatra hitantsika nandritry ny herinandro. Rehefa lasa zany Paoly dia namela ny Titosy rery tao Kreta izy. Ary nametraka fitokisana ny Titosy izy hanatanteraka an'ireo asa izay mbola tsy vita tao amin'ny nosy Kreta. Ny zavatra nisy nefany dia nanana fomba fiainana nanahirana ihany koa ny mponina tao amin'ny toeran'io. Ary ny loza dia tafiditra tao amin'ny fiangonana izany. Ary no an'ireo vao niova zany, vao niova ho kristianina, dia mbola sarotra ho amin'izy ireo ny tena manaraka ilay sitrapon'Andriamanitra satria zarazara be teo ihany ny fiainan'izy ireo. Misy mbola niverina nanompo sampy indray. Nanana andraikitra mavesatra i Titosy mba ho fandaminana an'izany fiangonana izany. Na tsara hoe nomemboninahitra izy nefa ny tao amin'izany ka niezaka izy hanatanteraka izany an-tsaka sy an-davany. Tsy navelan'ny Paoly amin'izao anefa izy fa nandefasany Paoly taratasy. Taratasy izay manoro azy ny tokony atao amin'ny famahanan'ireo olana ireo. Fa inona ho nareo ny zava-nisy? Tao amin'ny fiangonana dia nisy ireo olona tsy matoky amin'ny vadiny, tsy mijanona amin'ny vady anankiray fa mbola nanampy vady hafa, na mitondra ny vadiny ho tahaka ny andevo. Misy tsy fifanarahana eo amin'ny mpianakavy, misy ny ray aman-dreny ohatra niova ho kristianina, dia ny zanany tsy mananaraka an'izany. Ary ireo zanany izay tanora dia nanao fanompoana tamin'ny sampy izy ary tamin'ny alalan'ny fisotroana zava-pisotro mahamamo no nanaovana an'izany. Tao anatin'izany olona izany nefany, tao anatin'io fiarahamon'ny fiangonana izay nisy nanahiran'io no tokony fidianana loholona. Dia nanome torohevitra zany Paoly ny amin'ny hoe ohatry ny ahoana ny loholona tokony ho fidiana. Nanome torolalana maro izy. Rehefa mijereny Titosy io torolalana io dia sahirana ihany izy satria araka ny lazaintsika teo ny toetoetra ny olona tamin'izany. Ny antso namana i Titosy
dia niresaka tamin'izy ireo hoe nihevitra izany Titosy hoe reto olona reto a mahafantatra bebe kokoa makasika an'ireo olona ao am-piangonana. Rehefa novakiana indray izany ilay taratasy avy any amin'ny Paoly dia nangina ny tao an'efitrano. Neverin'ny Titosy fa tsy ahita olona azo atao an'izany izy ireo, ary neverin'ny Titosy hoe tena tsisy hevitra mihitsy, kinanjo ny zavatra niseho a, tsapan'ireto olona ireto a, fa kai ny tena tsirairay avy ny tokony hiova hanaraka n'ity torolalana ity. Dia nanjary niova ny tsirairay ary nampianarina tao amin'ny fiangonana izany. Raha teo kristianina izany marina sy mahitsy a, dia misy torolalana omen'ny soratra masina izay avy amin'Andriamanitra mihitsy moa no nanomezana an'izany amin'ny Paoly, ary Paoly a nanoratra ho an'ny Titosy. Raha tiantsika ho fantatra ary ny toetra tokony hananantsika amin'ny maha-kristianina antsika dia andeha arahana sy averina vakiana ny voalaza ao amin'ny Titosy toko voalohany. Misy toetra be da be ao, toetra ny loha olona no nizarainy ao, kanefa toetra izay nomena antsika amin'izao fotoana izao, toetra izay tokony hananan'ny tena kristianina sy tena mpanaradia an' Jesosy, dia ny toetra an' Jesosy mihitsy izany. Araka n'izay nampitaina tamintsika ary izany dia maneho ny fitiavantsika an'Andriamanitra mihitsy isika amin'ny fivelomantsika araka ny fomba an'Andriamanitra, satria ireo toetra ireo dia ilay fomba an'Andriamanitra mihitsy. Ny anarantsika ary izany nandritry ny herinandro iny fa mampianatra antsika mba hanana toetra tsara, hanatratra ny fomba an'Andriamanitra isika tsirairay avy amin'ny alalan'ny fianarana ny teniny. Ny hatsapahantsika ihany koa fa mahafinaritra anie izany hoe ohatra velona mampiseho ny toetra ny Kristy izany, ary anampy antsika hanapa-kevitra ihany koa hoe izaho manomboka amin'izao dia andeha mahitsy hanaraka ny sitrapon'Andriamanitra, ny fomba an' Jesosy sy ny fiainan' Jesosy. Izany no valopity tsara indrindra tolontsika n'Andriamanitra. Dia manapa-hevitra ary mirary soa antsika indray hatreo indray ny androany. Mirary soa mandra-piaona. Amin'ny fifaliana no hiara-banan'ny tanora mantoanto rehetra indray natratra ity sabata ity. Lesona faefatra no ny anarantsika nandritry ny herinandro iny izay mitondra lohateny hoe miara-mandeha amin'Andriamanitra, ka ny fizarana faharoa no ny anarantsika, fa ny fizarana voalohany efa hitantsika tamin'ny herinandro lasa. Rehefa hoe miara-mandeha amin'Andriamanitra dia misy dingana atao izany. Fa ny tsenjery aloha andeha iarahantsika mamerina. Ao amin'ny Mika toko 4:5 andeha iarahantsika manao izany. Ry olombelona, efa naseho anao izay tsara sy izay ilain'i Jehovah aminao dia izao ihany, ny anao no marina sy ho tia famindrapo ary ny anaraka an'Andriamanitra ao amin'ny fanetretena. Ny dimaka any an-danitra dia oharina amin'ny hazakazaka. Ary ny apôstôly Paoly dia nilaza an'izany mihitsy fa toy ny hazakazaka atao ny dimaka any an-danitra. Ny fanomboana dia miara-manomboka eto amin'izao tany izao isika, ary ny tanjona dia ny lanitra ny fiainana mandrakizay. Ny mahafinaritra amin'ity dimaka any an-danitra ity, amin'ity hazakazaka makany an-danitra ity dia izao hoe tsy ny voalohany na ny faharoa na ny fahatelo ihany no mahazo ny loka, fa izay rehetra tonga any dia mahazo ny loka avokoa. Ka ny tanjona izany dia izao ny ahatongavantsika any. Tsara ny manomboka miaraka, manomboka amin'ny zavatra tsara, tahaka ilay lehilahy izay hitantsika tao anatin'ny lesona, dia tsy izy izany fa ilay mpanao gazety ara-panatanjahantena anankiray izay niazakazaka. Rehefa nanao hazakazaka izy dia nandeha mafy izy tamin'ny voalohany, ary nampalahelo anefa dia taty aoriana dia lasa niemitra ny filarany. Fa isika kosa dia hiezaka andeha mafy amin'ny voalohany ary tazona izany laharantsika izany mandrakariva. Ny fanombohana ny hazakazaka dia tsy ninona akory fa ny fanoloran-tena ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanoloran-tenantsika amin'ny alalan'ny batisa izany. Rehefa manolo tena ho an'ny batisa isika dia manomboka ilay hazakazaka izany isika tsirairay avy. Ka ho anao izay mbola tsy nanomboka dia
angatana ny fanahy masina handresy lahatra anao mba hanomboka izany azakazaka izany, ary ireo izay efa nanomboka kosa dia mirary soa indrindra mba havita ny azakazaka. Hoy ny apôstôly Paoly hoe aoka ontena amin'ny zavatra rehetra eo am-piazakazahana. Mety misy ny miorakoraka, misy ny zavatra miseho eny andalam-piazakazahana eny fa aoka isika hibanjina ny tanjona mandraka riva dia ilay fiainana mandrakizay ka tsy avoasarika antsika ny fitaomana rehetra fa ny tanjontsika ihany no tratrarintsika dia ilay loka tsara indrindra ny an-danitra. Mahafinaritra amin'ilay azakazaka ihany koa dia izao hoe miazakazaka tsika nefa tsy ho reraka, andeha isika nefa tsy ho sasatra satria Andriamanitra no miara mandeha amintsika dia raha reraka tsika dia izy mitrotro antsika, izy mitantana antsika dia ho totosoany amin'ilay tanjona ambony indrindra isika. Ny rariana ary tanora mantoanto dia havita ny azakazaka izay napetraka eo anoloantsika isika ka ho tody amin'ilay tanjona lehibe dia ny fiainana mandrakizay. Dia hitaona ny hafa ihany koa mba hiaray azakazaka amintsika. Dia mirary soa indrindra ny tanora mantoanto ary veloma tompoko. Andriamanitra miahianao Jesosy, kasainy etria mundia ianao Jesosy, baiza munune tiufatia na vutanai sisi afati ri Jesosy etini ani tukiku yanao Jesosy eke kuitantana nidiku yanao Jesosy ni famarinana tradraikusian ni uturiku sisi afati yanao ri Jesosy indruni fukufa umekuwa nao Jesosy ni fiaina kure treke kuwa nao Jesosy fanante na kufi falikusi ni fandeseku sisi afati ri Jesosy. Fifaliana mandrakariva no anolorana ny arahaba antsika tsiray avy. Anolorana ihany koa ny firarintsoa ho amin'ny sabata mba handalovantsika sabata feno fahafinaretana miaraka amin'Andriamanitra. Tonga eo amin'ny famerenana ny loha hevitra fahaefatra ihany koa isika ato amin'ny tanora zokiny. Ny loha hevitra fahaefatra izay ny rahantsika nandinika moa anatin'ity loha hevi-dehibe hoe ny epistily nosoratan'i Jakoba ity dia ny manao hoe ny fahotana eo amin'ny fitondrana tsara ny olona. Ohatrany hoe mifanohitra kely izany ny fanonana azy ny fahotana eo amin'ny fitondrana tsara ny olona. Tao anatin'ny loha hevitra iny moa no nandiniantsika ny Jakoba toko 2 dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny 7:10 izay miresaka ny amin'ny tsy mahamety ny fizahan-tavan'olona. Ary tao anatin'izay Jakoba toko 2 andininy voalohany ka hatramin'ny 7:10 izay ihany koa ilay nisafidianantsika andiny anankiray hoe natao tsy anjery izany tanatin'ny herinandro ka mino hafa samy efa mahay ny azy isika andao hoe averina. Eny ary niaraka nianatra isika tanatin'ny herinandro ny amin'ny hoe ny fahotana eo amin'ny fitondrana tsara ny olona fa ny fiangarana sy ny fizahan-tavan'olona dia mandakay ny tombam-bidy lehibe izay hanimbanan'i Jesosy ny tsirairay tamin'ny lanolorany ny ainy. Fantatritsika tsara ny asaribidiny fanomezana nataon'i Jesosy dia ny nanolorany ny ainy ho antsika ary manambany an'izany tombam-bidy napetraka Jesosy ho an'ny tsirairay avy izany noho ny amin'ny nanolorany ainy manontolo izany ny fankahalana ny hafa, ny fiangarana, ny fizahan-tavan'olona. Dia ny rahantsika nianatra fa tsy olana eo amin'ny lafiny ara-piarahamonina fotsiny anie izany fa tena olana ara-panahy mihitsy
ary olana lehibe. Ary izay moa no antony hitariana antsika ao anatin'ny fiaraha-mianatra ny tenin'Andriamanitra amin'izy itony satria ahafahana manova manitsy atsika satria isika ety an-dalana ho any amin'ny fiainana mandrakizay dia mila mifanakaiky, mila mifanandrify amin'ny toe-panahin'Andriamanitra ny toe-panahintsika dia isaorantsika Andriamanitra ny amin'ny taridalana izay hitondrany antsika. Niara-nianatra isika fa sady manimba no manohatra ny finoanan'i Jesosy, ny fiangarana an'ireo olona. Ka raha ohatra ka ny tsaratsara ihany no tiantsika, izay ny resahany lesona tamintsika, izay heverintsika fa hoe tsaratsara tarehy kokoa, izay heverintsika hoe mahay kokoa, izay mahafatifaty atsika kokoa hoe kelikely kokoa sa lavalava kokoa sa lehibehibe kokoa, raha izay ihany dia manimba sady mifanohitra amin'ny finoanan'i Jesosy izany. Lasa mampiala antsika amin'ny fitiavana an'i Kristy satria Kristy fantatsika fa tsy mba nanao an'izany. Ary niara-nianatra isika fa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia mitovy daholo isika rehetra, na kely na lehibe, na lavalava na fohifohy, na ny fijerintsika azy ity toa mahafatifaty kokoa dia ity somary bebe maso ve sa arak'izay fahitantsika olombelona dia ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia samy nividiana tamin'ny sanda mitovy dia tamina noloran'i Kristy ny rany avokoa isika rehetra. Ka tsy misy hafa, tsy misy hoe ny fiseho ivelany no ahitana an'izay mety ho mendrimendrika kokoa fa isika rehetra dia sady tsy mahavita mampitombo no tsy mahavita mampiena an'izay tombam-bidy izay fa Kristy no efa nividy antsika tsirairay avy ao amin'ny sanda mitovy dia andeha isika tsy hanavakavaka, tsy hiangatra, tsy isika no ahitana an'izany toetra mifanohatra amin'ny toetran'i Kristy izany. Tsy tahaka an'Andriamanitra isika hoy ny lesona ka hoe isika no mahita ny fo dia mahay mitsaratsara ny hafa dia mamaritra hoe ity tsaratsara kokoa fa tsy anjarantsika olombelona izany. Isika tsy mahita afa-tsy ny ety ivelany dia isika tsy tokony hitsaratsara fa Andriamanitra ihany no mahafantatra izay fitsarana ara-drariny sy marina mahakasika antsika. Andena isika ny raisina dia izay nianarantsika tao anatin'ny herinandro hoe mitovy ny sandantsika, mitovy ny tombam-bidy napetraka Jesosy ho antsika ary tombam-bidy ambony izany dia samy mitazona an'izany fa tsy hanavakavaka na hiangatra ny hafa. Dia tandremana ary hoy ny lesona fa miatraika amin'ny ara-panahiny izay mitana azy io fomba fijery diso ny amin'ny fijery ivelany ka mitsaratsara io. Fa rehefa mifantoka mifenitra sy ny modeli-piainana arak'izao tontolo izao mantsy ny olona dia manjary mitanila ho an'ireo izay mahomby arak'izao tontolo izao ary lasa manilika an'Andriamanitra izay namorona antsika ka andeha ho tandremantsika izany. Lasa tahaka ny hoe mandray an'Andriamanitra ho mahantra ary lasa manamaivana noho ny mahavitsy anisan'ny olona tia sy manaiky an'Andriamanitra. Dia tsy izay anefa no tarigetra an'Andriamanitra. Dia izao ary ny resahan'ny lesona ka tokony mampiaritsika ny fijerena an'Andriamanitra amin'ny maha izy azy marina, amin'ny masom-pinoana dia izay no hanampy antsika amin'ny fihazonana an'Andriamanitra hipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny fo ary io fontsika io foana no ampianarina mba hitoetra ao amin'ny Kristy ihany koa dia ny fijerentsika ny hafa koa anefa araka ny maha izy azy dia izay koa no hitondrantsika amin'ny fangorahana sy ny fahamarinana mahakasika an'ireny olo ireny fa tsy tsaratsara. Ka andeha isika raha miantso antsika Andriamanitra dia mba hanaiky marina ny ho fitahiana ho an'ny hafa. Ary alohan'izay nefa ny antson'Andriamanitra dia ny handray fitahiana aminy dia andeha tsy ho fikirina ho antsika izany fa zaraina amin'ny hafa satria avy amin'Andriamanitra ny azontsika amin'ny fitahiana kanefa iriny mba hizarantsika an'ireny raisintsika aminy amin'ny hafa ireny. Dia manasa antsika rehetra mpanaradian'i Kristy mba hanohy iaina arak'izany hitarihan'ny taridalana antsika izany. Dia izao fantatr'Andriamanitra fa tsy haintsika ny handresy ny hery ratsy izany amin'ny herintsika samy rery ka izy ny vonina hitondra fanampiana ho azy ho anao. Andriamanitra ne hiasa taom-poko sy amponao ka hanaiky ny hery avy aminy isika dia haresy an'izany toetra ratsy ny amin'ny fanavakavahana ny hafa izany sy ny fiangarana fa kosa hanaiky handray ny fitahiana avy amin'Andriamanitra dia hizaran'izany amin'ny hafa. Mirary sabata ahitana fanandramana vaovao miaraka amin'ny Kristy ho azy ho anao ary dia mametraka ny mandra-peona ho amin'ny manaraka indray samy ary tahian'Andriamanitra. Saotra an'Andriamanitra be dehibe isika rehefa malala no ny fitahiny atsika indray tonga ao anatin'izao
fotoana ny sekoly sabata izao ary amintona ny lesona zay ny anarantsika nandritra ny herinandro isika dia ny lesona fahaefatra izany mitondra ny lohateny hoe ny safodrano, ny safodrano. Kanefa alohan'ny hidirantsika ao anatin'izay famitinana ny lesona zay dia aloha hivavaka isika. Ray masina tsara zay ny an-danitra misaotra anao zay no ny fitahinao anay tonga amin'ny fotoana ankehitriny izay amitinana ny zavatra ny anaranay nandritra ny herinandro, mangataka ny fananao masina izay Andriamanitra mba hampianatra anay, mba hampahery anay, mba hitari-dalana anay amin'ny fahafantarana ny sitraponao ary indrindra amin'izany fanaovana ny sitraponao izany. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo no hanonana izany vavaka izany. Amen. Isika moa izany dia mbola ao anatin'ny fandinihana ny bokin'ny Genesisy mandrakariva ao anatin'izao 3 volana faharoa izao. Ny lohateny ny lesontsika tao anatin'ny lohahevitra fahaefatra dia hoe ny safodrano, ny safodrano. Rahantsika mamerina ary ny toko sy andinina atao tadina atao tsy anjery nandritra ny herinandro dia ny Matthieu toko fahaefatra amby roapolo dia ny andininy fahafito amby telopolo. Matthieu toko efatra amby roapolo andininy fahafito amby telopolo manao hoe fa tahaka ny tamin'ny andro Noa dia ho tahaka an'izany koa ny fiavian'ny zanak'olona. Averintsika ihany, fa tahaka ny andro Noa dia ho tahaka izany koa ny fiavian'ny zanak'olona. Matthieu toko fahaefatra amby roapolo dia ny andininy fahafito amby telopolo. Ny famitinana ny lesona dia asiantsika fizarana telo. Ny fizarana voalohany dia ny amin'ny fiomanana ho amin'ny safodrano. Ny fizarana faharoa dia ny mahakasika ny safodrano. Ary ny fizarana fahatelo dia ny amin'ny fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny olona. Ny fizarana voalohany ary ny fiomanana ho amin'ny safodrano. Rehefa vakintsika moa zany ny Genesisy toko fahaenina, ao amin'ny Genesisy toko fahaenina moa zany no ahitantsika ny amin'ny tantaran'ny Noa sy ny safodrano. Dia izao no azo amitinana izay hoe fiomanana izay nasain'Andriamanitra nataon'ny Noa izay. I Noa dia tahaka ny mpaminany ny laza mialoha ny fiafarany izao tontolo izao, tahaka izay nataony Daniel ihany koa. Rehefa vakiana ny Genesisy toko fahaenina ny andininy faharoa amby roapolo ry havana dia izao ny zavatra ambarany tenin'Andriamanitra. Genesisy toko fahaenina ny andininy faharoa amby roapolo. Hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe dia nataon'ny Noa izany araka izay rehetra nandidian'Andriamanitra azy no nataony. Ny fandrafetana ny sambo fiara dia toromarika avy amin'Andriamanitra, ary toromarika tamin'ny atsipiriany mihitsy. Ny akora nampiasaina, ny refy, ny fomba hanatanterahana azy. Arak'ilay andininy fahaenina amby roa amby roapolo izay nivakitsika teo zany Genesisy toko fahaenina andininy faharoa amby roapolo dia nitsipehany tenin'Andriamanitra mazava fa dia nataon'ny Noa izany araka izay rehetra nandidian'Andriamanitra azy. Eo zany ry havana no akatsika ny lesona lehibe voalohany ao anatin'izao famitinana izao. Dia izao, Noa dia nankatohan'Andriamanitra arak'izay nolazain'Andriamanitra taminy. Novonjena i Noa satria nanana finoana izy, ary ny finoana tao amin'ny Noa dia nasehony tamin'ny alalan'ny fankatoavana izay nolazain'Andriamanitra. Izany no ohatra voalohany, ohatry ny finoana voalohany izay niseho tamin'ny alalan'ny fankatoavana izany ka voasoratra ihany koa ao amin'ny soratra masina. Ny tokony ataoko sy ataonao zany dia zao, Andriamanitra dia mitady antsika ihany koa mba andehanantsika amin'ny finoana,
ka ankatoavantsika izay rehetra lazain'Andriamanitra amintsika fa izay manana finoana no vonjena ary izay tonga amin'ny fankatoavana no ahita sitraka amin'Andriamanitra. Ny fizarana faharoa amin'izao famotinana izao dia mikasika ny safodrano izany. Izay kosa dia hita ao amin'ny Genesisy toko fahafito. Ny Genesisy toko fahafito izany. Rehefa vakiana ampifantohana izay voalaza ny soratra masina mikasika ny safodrano dia hita ny fiverenan'ny teny izay efa nampiasaina ary amin'ny fitantaranany amin'ny famoronana. Dia ny Genesisy toko voalohany zany sy ny Genesisy toko faharoa tahaka ny fampiasana ny hoe lahy sy vavy, tahaka ny fampiasana ny hoe araka ny karazany avy, tahaka ny fampiasana ny hoe ny biby, ny vorona, ny mandady sy ny mikisaka, tahaka ny fampiasana ny hoe fofonaina. Izany teny rehetra izany mantsy dia nampiasaina tamin'ny fotoana izay namoronan'Andriamanitra izao tontolo izao ary mbola nampiasaina ihany koa rehefa nasain'Andriamanitra hiditra tao anatin'ny sambo fiara i Noa sy ny fianakaviany ary ireo zava-mananaina araka nandidian'Andriamanitra azy. Inona moa no tiana ho tenenina ao anatin'izany? Tiana ho tenenina zany dia zao hoe misy fitoviana amin'ny tantaran'ny famoronana ny tantaran'ny safodrano. Tena misy fitoviana tokoa. Ny zavatra hita ihany koa nefa dia zao mitondra afatry ny fanantenana ihany koa ny safodrano satria misy famoronana vaovao nataon'Andriamanitra ao. Nandravany teo aloha Andriamanitra mba hisiany tontolo vaovao. Dia tahaka an'izany ihany koa no ataon'Andriamanitra ny amin'ilay tontolo vaovao ho an'ny olom-bovonjy, ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao izany. Eto ny lesona lehibe izay tsy ho ahtsika. Andriamanitra ry havana tsy tia manamboamboatra izany. Hoe tsy tia hoe tapitapena ny tia atao ohatran'izao ty dia mba ho metimety, mba ho tsaratsara koa. Fa Andriamanitra tena mila zava-baovao. Sao dia misy zavatra taloha eo amin'ny fiainako sy eo amin'ny fiainanao tena mila ravana mihitsy. Toetra vaovao, fiainana vaovao mba hanjakany Kristy eo amin'ny fiainantsika. Sao dia mila famoronana vaovao mihitsy eo amin'ny fiainantsika. Andriamanitra anjarantsika tsiraray avy mandino tenany amin'izany dia manolotra ny tenantsika isika eo amin'Andriamanitra mba hahafahan'Andriamanitra manatanteraka izay famoronana vaovao izay. Ny fizarana fahatelo farany ao anatin'izao famotinana izao dia ny amin'ny fanekena nataon'Andriamanitra izany. Io Andriamanitra ivavahantsika io dia Andriamanitra tia manao fanekena amin'ny zanany. Voalaza ohatra ny ao amin'ny Genesisy toko fahenina ny 9:20, Genesisy toko fahenina ny 9:20 dia hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe nefa kosa ahoriko ny fanekeko aminao ary hiditra ao anatin'ny sambo fiara ianao sy ny vady aman-janaka ao mba ny vinantonao vavy miaraka aminao. Zany no fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny Noa izany. Andriamanitra zany dia mamerimberina an'io teny hoe fanekena io. Aty amin'ny Genesisy toko 7 ihany koa dia ahitana izany. Ary intelo no naverina ny fehizanteny misy hoe ahoriko ny fanekena, ahoriko ny fanekena. Intelo izay telo izay manamarika ny teboka faratampony amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tany am-boalohany sy ny fahatanterahany zany teny fikasan'Andriamanitra izany. Andriamanitra ry hava-malala dia manao teny fikasana, manao teny fanekena ho an'ny olona izy. Ary rehefa tapitra ny safodrano dia mbola ny teny Andriamanitra ary amin'ny Genesisy toko 7 dia ny 9:17
ka nanao an'izao fanekena izao ihany ko genesis 1 dia ny 9 manao hoe miavako efa napetrako eo amin'ny rahona ho famantarana ny fanekena ho amiko sy ho amin'ny tany ary raha mampiangona ny rahona eo ambonin'ny tany aho dia hita eo amin'ny rahona ny havana dia ho tsarovako ny fanekeko sy ho amiko sy ho aminareo mba mizava-mananaina dia tsy hisy safodrano andringana nofo rehetra intsony. Izay le mahafinaritra eo amin'ny fomba fiasa n'Andriamanitra. Izy dia manao ny manavao ny fanekeny mba azahoan'ny olona famonjena izany. Amaranantsika izao famotinana ny lesona izao dia zao izao ny fotoana amin'ny ety an'io ety amin'izao ora sy minitra izao andahoan'olo tena eo amin'Andriamanitra isika. Andriamanitra vonina ny hanao fanekena vaovao amintsika fa isika ihany koa tokony handray fanapahan-kevitra hanavao ny fanoloran-tenantsika eo amin'Andriamanitra izany mba ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika ny fikasan'ny famonjena izay tian'Andriamanitra ho atao amintsika tsiraray avy. Andriamanitra ny etantsika, Andriamanitra mpahery antsika tao anatin'izay famotinana ny lesona fahaefatra izay. Ankehitriny dia tonga eo amin'ny fanangonana ny fanatitry ny Sekoly Sabata isika. Andriamanitra dia te hiara hiasa amintsika mandrakariva mba hatanteraka ny programany amin'ny fitoriana ny filazantsara maneran-tany ary zany no antony hanaovantsika izay fanangonana ny fanatitra ho amin'ny Sekoly Sabata izay. Saotra n'Andriamanitra be dehibe isika raha afaka namerina ny fanatitra ho eo amin'ny nanatitra ny fanatitra eo amin'ny mba hanatavenana ny asa maneran-tany izany fandrian'Andriamanitra ihany koa dia zao tsy ny vola makarena ihany no atolontsika ho azy fa ny tenantsika mihitsy no ataontsika ho fanatitra velona masina sy ankasitrahan'Andriamanitra izany. Dia hivavaka ho amin'ny fanatitra isika sy ny lesona izay vao nofitiantsika teo. Iaraka hivavaka isika. Raha ny masina tsara izay ny an-danitra misaotra no be dehibe izay no ny fitahim-panahy izay nomenao anay tamety androany ity nahafahanay mbola namerina indray ny lesona afantaranay Andriamanitra fa ianao dia mankahala ny fahotana ianao kanefa mandray ny mpanota ianao manavao ny fanekena ho amin'ny mpanota ianao misaotra anao no izany fitiavanao izany koa dia indro izay ankehitriny manolotra ny tenanay eo aminao ary manavao ny fanoloran-tenanay indray raiko izay tompo malalo havao izy ny fiainanay manontolo mba ho mendrika ny fiantsonao izany. Misaotra anao ihany koa izay no ny fitahinao tamin'ny vola aman-karena sy ny fanambinana rehetra koa ny fanatitra izay nomenao ary averinay ankehitriny dia tahio mba havita be amin'ny asanao maneran-tany. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo no hanonana izany vavaka izany. Amen. Azadinontsika fa ao anatin'izao fotoana izao dia mbola isy ihany koa ny fandarana izay hanarantsika torohevitra ara-pahasalamana izany ary mbola isy ihany koa ireo namantsika mbola hitondra hira mahafinaritra ao anatin'izao fotoana izao fa ny tenako kosa dia hametraka ny veloma ho aminao.
fanolorana ny araba ao mba ampiraritso mandrakariva ianao ry ava-malala tratrin'izao fotoana natokana ho amin'ny torohevitra ara-pahasalamana izao ndray ary mbola fifaliana ho ny manatanteraka an'izany amin'ity anio ity efa niresaka n'le loha hevitra farapara mosika ny amin'ny hoe fandrakofana ny vatana zay tao anatin'ny loha hevitra ny vohitsika teto ny amin'ny hoe fitafiana ara-pahasalamana efa be dia be ny zavatra andresantsika teto hoe tena ilaina fitandremana zany eo amin'ny fitafiana zay anaovana satria misy akony eo amin'ny fahasalamana ihany koa izany. Ny fantanina napetrakintsika tamin'ny farany dia ny hoe inona ary ny tokony atao manoloana n'ireo fanambarana marobe zay efa nambara tamin'ireo boky maro samihafa zay nahazahoana tsindrimandry izy ireny. Ny amin'ny hoe tokony ho atao mafana ny tongotra, atao mafana ny tanana, tsy ny ratsa-tongotra ihany tsy ny ratsa-tanana ihany fa le tongotra manontolo mihitsy sy ny tanana manontolo indrindra amin'ny vanim-potoana zay isin'ny mangatsika izany. Ka izao no torohevitra omen'ny mpanompon'Andriamanitra hatrany mahakasika an'izany zay ho tanterina amintsika ao amin'ny boky How to Live ao amin'ny pejy 420 dia hoy izy eto hoe tokony handrakotra ny ranjony tahaka ny an'ny lehilahy ny vehivavy. Rakofana zany io ranjo io, fomba maro ny azahoana mandrakotra ny ranjo. Mety manao justokoro ianao dia asianao akanjo na jupo aty ivelany na koa ianao manisy pataloha mihitsy tahaka ny any lehilahy zany. Ary zao moa no voalaza ao amin'ny tempérance chrétienne ao amin'ny toko 10 fa hapahany amin'io ihany no raisitsika fa ao amin'ny toko 10 manontolo zany dia azonao vakina inoko fa manana fahafahana ianao hamaky an'ity boky ity. Dia hoy izy hoe ny tongotra dia tsy maintsy atao mafana kokoa noho ny faritra hafa eo amin'ny vatana satria izy no lavitra indrindra amin'ny foiben'ny fikorianany rà. Mila atao mafana zany io tongotra io indrindra ho anareo vehivavy. Ny olana ankehitriny moa dia mandray an'ity teny avy ao amin'ny soratra masina ty ny olona indrindra isika aty amin'ny malagasy zany dia hoy ny teny ao amin'ny Deutéronomie 2:25 hoe aoka ny vehivavy tsy hitafy ny fitafian-dehilahy ary aoka ny lehilahy tsy hitafy ny fitafiam-behivavy fa vetavetana eo mason'i Jehovahandriamanitra ao zay rehetra manao izany. Dia manao ahoana zany ny ampifandraisantsika an'io teny io amin'ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo? Ramatoa Ellen White miresaka ny amin'ny hoe tokony atao mafana ny tongotra indrindra ny vehivavy amin'ny andro mangatsika rakofana tahaka ny any lehilahy ozy. Tsara aloha manamarika amintsika fa ny Deutéronomie dia nisoratana tamin'ny 750 talohan'i Jesosy Kristy. Ny resaka pataloha nefa ry ava-malala dia taty amin'ny taonjato moyen âge zany taty aorianan'i Kristy taonjato 9 ka hatrany amin'ny 15 ny atao hoe moyen âge. Tao anelan'elan'io zany no nisiny ny atao hoe pataloha ary nanaovana ny pataloha voalohany indrindra amin'ny famaritana rehetra amin'ireo tantaran'ny fitafian'ny olombelona dia izao ny vehivavy no nanaovana azy. Azontsika jerena amin'ny encyclopédie maro samihafa izany azontsika jerevana amin'ny dictionnaire maro samihafa izany rakibolana izany. Ary zao raha moa no ambara amin'ity rakibolana ankarda ity na encyclopédie ihany koa ny atao hoe pataloha izy dia culotte à jambes séparées réunies dans une seule pièce qui couvre les bas du corps depuis la taille généralement jusqu'aux chevilles. Ary koa ny famaritan'ny faharoa dia hoe sous-vêtements à jambes séparées couvrant les jambes qui étaient portés par les femmes. Zany hoe ny vehivavy zany no nanamboarana ny pataloha voalohany indrindra teto ambonin'ity tany ity. Ary raha mijery tokoa moa isika raha tamin'ny andro taloha zany dia izao tamin'ny andro nanoratany Mosesy an'io Deutéronomie dia mbola tsisy an'izany pataloha zany ary tsy ao an-tsainy mihitsy zany zany pataloha zany. Tsy magaga raha akanjo lava daholo ny anaovan'ny lehilahy na ny vehivavy na ny mpisorona aza dia nanao akanjo lava mirebareba ao amin'ny Exodosy 7:15 manao hoe ary alao ny fitafiana atao ny fitafiana ka hampanaovy an'i Arona ny akanjo lava sy ny akanjo velany misy ny efoda. Dia ohatran'ny
akanjo lava anaovan'ireo mpitondra fivavahana ankehitriny zany am'ireo fiangonandehibe de hitantsika efa manao akanjo mirebareba zany izy ireo zay zany de midika fa tsy hoe rehefa akanjo mirebareba de natao ho amin'ny vehivavy tamin'ny andro jesosy de akanjo mirebareba miaramila romanina ihany no nanao pataloha ary ny zava-misy koa azy eto am'ty zao tontolo zao ty de amin'ny faritra sasany de manao zipo ny lehilahy tahaka ny any ekosy tahaka ny any Fiji ary eto moa zany sika amin'ny sary de mahita ny zareo mponina any Fiji zay nivanginy pasteur Ted Wilson na folohan'ny fiangonana adventiste manerana n'izao tontolo zao tamin'ny taona 2020 de ry zareo ny tena kolotsainy zareo sy ny tena fitafiny zareo amin'ny lehilahy de hitantsika eto amin'ny sary eto ho anareo zay manaraka any amin'ny radio moa zany de tsy mahita ny sary fa manao zipo daholo zany lehilahy rehetra adventiste any amin'ny faritry Fiji ary tsy ny adventiste ihany fa ny mponina rehetra any Fiji de manao zipo ny lehilahy ary satria rehefa mitondra ny tenin'Andriamanitra amin'ireny faritra reny ny mpanompon'Andriamanitra de miezaka maka ny volotany any amin'izany ihany koa de hitantsika eto amin'ny sary zany zao ny pastora filohantsika fa indro izy manao ny fomba fanaon'izy ireo manao zipo ihany koa ny pasteur Ted Wilson arak'izao sary hitantsika izao dia souvenir lehibe ho azy mivady io fandalovana tany amin'ny faritra Fiji io. Hoy ny torohevitra ao amin'ny Testimonies for the Church boky voalohany pejy faraky amby 220 hatramin'ny 520 de hoy izy eto hoe tokony ho hain'ireo rahavavintsika ny fomba hanaovana ny pataloha sy ny poketra azo ampiarahana aminy mba hisian'ny firindrana alohan'ny anaovana fanavaozana amin'ny fitafiana aoka mba ho lamba mitovy loko sy mitovy kalitao no hanamboarana ny pataloha sy ny akanjo miaraka aminy am'izay dia ho tsara sy ho mendrika ny fisehonareo tsy mijanona any amin'ny resaka fahasalamana ihany zany fa eo amin'ny fiseho ihany koa satria manimba ny fitafiana tsy maontina ka rehefa manao azy zany de asehony eto ohatrany amin'ny fitafin'ireo avy any Pakistan sy avy any Inde ireo zany tsisy eritreri-dratsy mihitsy mahita ny fomba fitafin'izy ireo amin'izany akanjo lava miaraka amin'ny pataloha mitovy aminy ao anatiny ao fa ny olana ankehitriny manko de manao pataloha tery ny vehivavy ary manao pataloha mihinjinjy de sady efa tery mbola mihinjinjy lasa tsy maontina ihany koa de sady efa simba ny fahasalamana no simba ny fahasalamana ara-panahy ihany koa ka ny torohevitra zay omeny mpanompon'Andriamanitra eto amin'ny boky voalohany indray amin'ny Testimonies pejy 527 de hoy izy eto hoe ny fanaovana pataloha mitovy endrika amin'ny bika sy amin'ny patalohan-dehilahy kosa dia aoka tsy ho atao zany no resahany eto zany zava-dehibe zany io tahaka ny hoe aoka ianao tsy hanao palitao ny lehilahy aoka ianao tsy hanao ny lobaka ny lehilahy io fitafiana io zany lay atsona amin'ny tenin zareo any potony hoe costume américaine izy io dia palitao ny ety ambony dia karazana bermidany ambany de misy boty lavabe ohatran'le film sy horonan-tsary amin'ny ataontsika hoe western ireny zany ry ava-malala tsotra ny zavatra ambara eto zany tian'Andriamanitra isika mba ho salama eo amin'ny lafiny rehetra ary nyresantsika nandritran'izay ray volana zay ny amin'ny fitafiana raha tsorona zany sy fitinina ny zavatra rehetra ny lazaina de zao hoe mila fitafiana afaka ikoriana ny raha tsara isika tsy fitafy tery na inona io na inona fa manjary maneritery ny fikoriana ny raha maneritery ny rivotra tokony hiditra ary manjary miteraka an'ireo aretina marobe zay efa nyresantsika teto ka mila mandinika zany tsika mieritreritra fa sao de mitandrina ny zavatra hafa kanefa kaitany amin'ny fitafiana tsy haitsika ny mitandrina n'izany zavatra zany de manjary marary lava isika indrindra ianareo vehivavy zany ka de ny tompony anome fahendrenao antsika eo anatrehan'izany fa torohevitra nomeny mpanompon'Andriamanitra antsika zay napitanay taminao teto tamin'ity androany ity koa dia zay indray ny fotoana antsika mirary soa antsika rehetra mametraka ny veloma mandra-piaona indray veloma tompoko